manao tombana ihany koa na évaluation hoe inona no zava-bita ministra iza no mbola ho tazoma amin'ny toerana ministra iza ihany koa no tsy maintsy hosolonina tsy nahatanteraka ireo vina sy fanamby napetraka tao anatin'ity fitondrana ity. Afaka minitra vitsy araka izany dia hanomboka ity lanonana ity fampahafantarana ireo ministra mpikambana ao anatin'ny gouvernementa vaovao. Efa hitantsika eto ireo mpikambana ao anatin'izay gouvernementa izay. Efa ety an-toerana ihany koa ireo mpanao gazety avy amin'ireo fahitalavitra sy gazety an-tsoratra ary radio isan-karazany eto amin'ny nosy ampita amintsika ity lanonana ity amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ity. Afaka minitra vitsivitsy miandry ny fahatongavan'ny praiminisitra lehiben'ny gouvernementa sy ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina dia hanomboka ny lanonana eto amin'ny lapam-panjakana Iavoloha. Raha tsy ahivina dia ny efatra ny 7 janoary 2024 no nisy ny fanovana ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernementa toy izao tao anelanelan'izay 7 janoary 2024 izay hatramin'izao volana aogositra izao dia nisy ny fanovana madinidinika teo anivon'izay mpikambana eo anivon'ny gouvernementa izay toy izany ohatra ny ministry ny fahasalamam-bahoaka, ny ministry ny fanabeazan'ny firenena, ny ministry ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa ary ny ministry ny mponina sy ny fiarovana ara-tsosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy. Ny 14 janoary 2024 no nitsangana ny gouvernementa voalohany ao anatin'izao fitondran'ny filoha Andry Rajoelina izao. Tamin'izany fotoana izany dia ministra 12 no nandrafitra ny gouvernementa tamin'ny gouvernementa teo aloha indray, izany hoe ilay natsangana tamin'ny 7 janoary 2024 dia nisy mpikambana misa 14 tao anatin'izay gouvernementa izay amin'ity gouvernementa vaovao vao hitsangana ity raha ny hita ety amin'ny lapam-panjakana Iavoloha misa 23 ireo ministra eto amin'izao fotoana izao andrasana ny firy ny vehivavy ao anatin'izay gouvernementa izay, firy ihany koa ny lehilahy, inona ireo departementa vaovao najoro na ny departementa nosarana. Ny alahady 7 aogositra teo, izany hoe tamin'ny herin'ny androany moa dia nisy ny fandarana manokana nataon'ny filohan'ny Rajoelina tao amin'ny televiziona malagasy sy ireo fahitalavitra tsy miankina manerana nosy. Tamin'izany no nanambarany tamin'ny fomba ofisialy ny fisian'ny fanovana amin'ireo mpikambana ao anatin'izay gouvernementa izay. Voalaza tao anatin'izany fa misy ny tombana nataon'ny filoha Andry Rajoelina sy ny praiminisitra Tsay Christian tamin'ireto mpikambana amin'ny gouvernementa ireo, ka tao no nahafantarana tamin'izany iza no nahavita ny adidy sy ny andraikitra napetraka tamin'ny na-ministra izay. Tao ihany koa no nahitana ny ireo izay tsy nahatotosa tamin'ny atsakany sy andavany ny asa natao, ka tonga amin'izao fanovana ny mpikambana eo anivon'ny gouvernementa izao. Ny angavatsika azo toerana tompoko. Raha ny tety amin'ny lapam-panjakana Iavoloha misy tamin'ireo ministra tao anatin'ny gouvernementa teo aloha no tafaverina amin'ny toerana maha-ministra izay. Misy ihany koa ireo endrika vaovao ato anatin'ity gouvernementa ny Tsay Christian ity.
andrasana ny fanambarana amin'ny fomba ofisialy izy no ministra hitana ny toerana aiza hitana ny ministera sy ny départementa aiza fa mandra-piandrin'izay aloha dia ampatsahivina antsika eto fa ny 4 janoary 2024 no nitsangana ny gouvernementa voalohany tao anatin'izao fitondran'ny filohan'ny Rajoelina izao tamin'izany fotoan'izany ministra 20 no nandrafitra ny gouvernementa nisy ny tomba natao aorian'izay ka ny 20 janoary 2024 izany hoe eritaona taty aorianany nitsanganan'ny gouvernementa voalohany dia nisy ny fanovana ireo mpikambana sasatsasany teo anivon'ny gouvernementa tamin'izany fotoan'izany dia 4 ireo ministra nandrafitra ny gouvernementa izany hoe nisy ny départementa vaovao vao natsangana nisy ihany koa ny départementa nozaraina teo anelanelan'izay fotoana izay hatramin'ity andro ny 5 aogositra ity dia nisy ny fanovana vitsivitsy natao andrafitra ny gouvernementa vaovao mandritra ny fiantsona ny anarana dia iangaviana isika anala ny aro vavaorina aorian'izay fitsanganana sy fanononana anarana izay kosa dia iangaviana amerina metaka izany indray nanomboka ny alarobia teo moa izay nampiatona ny fotoam-piasan'ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernementa dia ny fampandehanan-draharaha sisa no nataon'ireo ministra teo aloha mandra-pivoaka ny lisitry ny mpikambana vaovao eo anivon'izay gouvernementa izay izany moa dia mba tsy hatapaka ny asam-panjakana satria na eo ary ny zava-misy toy izao ny asa dia tsy maintsy mitohy foana satria ny fotoana rehetra dia vidiana lafo amin'ny asa fampandrosoana sy fitantanana ny firenena toy izao ny filoham-pirenena sy ny prime ministre lehibe ny gouvernementa ihany moa no tompony teny farany amin'ny fanendrena sy ny famoahana ny anaran'ireo ministra tazantsika miditra ety amin'ny lapam-panjakana iavy loha amin'izao fotoana izao ny prime ministre lehibe ny gouvernementa Tsay Christian filohan'ny Republika Madagasikara amin'izao fotoana izao ny filohan'ny Repoblika Andry Nirina Rajoelina nanomboka tsy ho ela ihany koa ny lanonana ety an-toerana izay hoarahantsika avy hatrany Andriamatoa filohan'ny Republika ny Madagasikara Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny gouvernementa ianareo ministra lefitra sekretera mpanjakana vaovao andrafitra ny gouvernementa vaovao ianareo sekretera jeneraly sy mpiara-miasa eo tanivon'ny fiadidiana ny Republika ianareo olombe vovonana iadian'ny lohany eo amin'ny sehatra misy ianareo tsirairay avy tompoko lasy tompoko vavy ampanetretena lehibe no andraisana ny fitenenana manoloana ny voninahitrareo tsirairay avy koa mitondra ny teny fiarabana ho anareo tsirairay avy tompoko lasy tompoko vavy ny lafatra tsy misy fa ny ezaka no atao ka ho fitohizan'ny ezaka natao tokoa sy ho fitohizan'ny fanatanterahana ny velorano nataon'Andriamatoa filohan'ny Repoblika ary ho fanatanterahana ny politika kabobeny ny fitondram-panjakana dia tapaka fa ho asiphanovana ny rafitra sy ireo mandrafitra ny gouvernementa teo aloha koa voreto sika anio iroso amin'ny fanambarana amin'ny fomba ofisialy ireo mpikambana vaovao
ao amin'ny gouvernemanta vaovao lehibe manamarika itsy andro ny alahady fa 5 ny volana aogositra 2020 sy 2021 ity. Pejy iray lehibe no atsomboka no isokatra indray eo amin'ny fiainam-pirenena. Koa tsy andry ela ary isika fa toy izao ny fandaharam-potoanantsika amin'ny tsy andro anio ity. Andray ny fitenenana voalohany amintsika ny filoham-pirenena Andriamatoa Andry Rajoelina. Ao aorian'izay kosa dia iroso avy hatrany amin'ny fanambarana amin'ny fomba ofisialy ireo mpikambana vaovao ao amin'ny gouvernemanta isika izay hotonon'Andriamatoa sekretera jeneraly lefitra eto anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika Andriamatoa Dina Andriamaoly. Koa anomboka ny lanonana ary isika izao, koa dia manasanao ampanajana tanteraka Andriamatoa filohan'ny Repoblika Madagasikara, Andriamatoa Andry Rajoelina andray ny fitenenana. Ry vahoaka malagasy, Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta, Andriamatoa sy Ramatoa Ministra, Ministra lefitra sy sekretera-panjakana vaovao mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta. Tompo-klasy tompo-vavy, ianareo rehetra mpanao gazety sy manatrika itony. Androany 12 aogositra 2020 sy 2020, andro alahady, andro masina no Assomption ihany koa, izay midika zavatra maro. Anisan'izany ny fanekeny, ny fanapa-kevitra noraisiny ary ny fandaminana apetraka. Ho an'ny mpino maro ny mahafantatra an'izany Assomption zany, nany hoe ny élévation d'esprit, de l'esprit. Koa androany no anokatra pejy vaovao ihany koa isika amin'ny fitantanan-draharam-pirenena. Ary ho toto-saina anio ny fametrahana ny gouvernemanta vaovao. Araka ny fanambara sy ny lamina izay fanapetratsika ary ny fifanarahana natao dia contrat, programme, résultat no fepetra amin'ny fe ny mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta, satria dia mitaky vokatra ny fanatanterahana, ny etahetam-bahoaka sy ny fandraisana andraikitra eo anivon'ny firenena. Noho izany dia natao ny tombana ny asa rehetra izay natao sy ny asa vita ny gouvernemanta teo aloha. Koa eto aloha dia misaotra an'ireo ministra rehetra teo aloha tamin'ny zava-bita sy ny ezaka nataon'izy ireo, na dia nisy ihany aza ny tsy tomombana sy ny lesika tao anatin'izay fehim-potoana ny asan'izy ireo izay. Tsapa fa nanao ny ezaka izy ireo, ary tsy misy adosoana azo apetraka sy olazaina angambana fa ohatran'ny zavatra rehetra moa io tsy ny olona no ariana fa ny olona kosa dia afaka ovaina sy soloana amin'ny andraikitra izay tandrify azy sy apetraka azy. Eto dia miaraba manokana ihany koa anao Andriamatoa Prime Ministre Christian Ntsay, lehibe ny gouvernemanta sy ianareo ministra, ministra lefitra ary sekretera-panjakana andrafitra izao gouvernemanta vaovao izao. Miaraba anareo tonga soa ary miaraba anareo
izay tafaverina somatsara ihany koa atao anatin'izao gouvernementa vaovao izao. Misy ny tafaverina amin'ny toerana, misy ny niova départementa. Fa tsarovy hatrany ho anareo rehetra reo fa matoy ianareo voatendry amin'izao toerana izao dia satria notsongaina atao anatin'ny maro, everina fa havita tsara sy aingana kokoa ny andraikitra masina izay ankinina aminareo tsirairay avy. Nametrahana fitokisana ianareo koa dia antenaina fa homendrika izany fitokisana lehibe napetraka taminareo tsirairay avy izany. Betsaka ny andrasan'ny vahoaka malagasy manerana ny nosy aminareo eo amin'ny sehatra izay iandrakitanareo tsirairay avy manomboka amin'ny masinandro androany. Tamin'ny fananganana n'ity gouvernementa vaovao ity dia natao lahara-pamehana ny siny ny miralenta, ny fifanjajany ny isa-paritra, ary azo lazaina fa misy solitena ny faritra enina eto Madagasikara izao gouvernementa vaovao izao. Tiako ihany anefa miteny fa iray ihany tsika malagasy, ray raha, malagasy ray, malagasy reny, fa tsy misy hoe aviatsy na avary. Tiako ny manamarika an'izay, ary zay no apetratsika ny fampiraisana ny malagasy rehetra. Fa na zany azany dia tiako ihany no manamarika fa voasolitena ao anatin'ity gouvernementa ity ny avy eto amin'ny faritra Analamanga, ny avy any Matsiatra Ambony, ny avy any Diana, Androy, Analanjorofo, Atsimo Atsinanana, Anosy, Menabe ary Aloatra Mangoro. Ny tanjona apetratsika dia ny fahombiazana miaraka, zay ny tanjona. Ary isika ianareo mandrafitra izao ato anatin'ity trano ity izao no anatanteraka ny fampandrosoana sy ny zavatra hitahita-pony malagasy manerana ny nosy. Mavesatra be izany adidy izany, nefa minso matoka fa rehefa miara-miasa sika, rehefa miray fotsika, rehefa miray saintsika dia androso aingakaingana kokoa ary ho tanteraka daholo ny fanamby izay apetraka. Gouvernementa ny asa no apetratsika. Noho izany dia misy ihany koa ny contrat programme résultat izay hosiniavinareo mpikambana rehetra vaovao anatin'ity gouvernementa vaovao ity. Ny obligation de résultat no fomba fiasana apetraka ary ny vahoaka malagasy no anara-maso ny asan'ny tsirairay avy. Tompoko lahy sy tompoko vavy, miditra amin'ny tapany faharoa amin'ny fotoam-piasana nomen'ny vahoaka antsika isika ankehitriny, satria dia roa taona sy tapany no lasa izay, fa roa taona sy tapany kosa no sisa fa mino fa ho tratra ary tsy maintsy ho tratra ny tanjona rehetrarehetra zay napetraka. Nous n'avons pas le droit à l'échec. On doit réussir ensemble pour le peuple malagasy. Tsy afaka ny tsy ahomby isika, fa tsy maintsy ataontsika ny ezaka rehetrarehetra hampandrosoana ny firenena ho an'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Ary amin'ny maha-gouvernementa ny asa na ny gouvernement d'action ity gouvernementa vaovao ity dia asa mitondra vokatra, misy fiatraikany vaingana, azo refesina, mipaka eny fotony eny amin'ny distrikta rehetra manerana ny nosy no tanjona apetratsika. Gouvernementa miasa ho an'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Noho izany dia andrasana avy aminareo ministra ny fidinana ifotony
ny fienona ny vahoaka sy indrindraindrindra ny famalina ny etahitam-bahoaka ilainy zany. Ny ministra tsy atao anafana barao, ny ministra tsy natao anao teoria, fa ny ministra dia ilaina makina amin'ny vahoaka, mitondra vahaolana, mieno ny vahoaka, zany ny andrasan'ny vahoaka malagasy amintsika sy aminareo tsirairay avy. Ny vina napetraka raha teo dia mazava tsara ny fahatratrarana, ny fahantranana, ny fampandrosoana, ny fahatarana zay nisy hatramin'izay, anetsika an'izany tsika ankehitriny, ny fanarenana ary ny fitondrana, fivoarana aingana sy maharitra ho an'ity firenena malalantsika ity. Efa mazava ihany koa ny lalatsaina sy ny toromarika entina anatratrarana ny tanjona sy ny anatanterahana ny asa sy ny andraikitra izay napetraka taminareo. Rafitininy dia mila miasa aingana isika, mila miasa tsara isika ao anatin'ny fahitsiny, ny mangarahara, ny fitandrovana hatrany ny tombontsoa iombonana sy ny tombontsoa ambony ny firenena. Mila rispo izany sy fandaminana vaovao izay apetratsika miaraka mba hisiny ny fahombiazana. Miandrandra vokatra ny vahoaka malagasy eo amin'ny sehatra iandraketanareo tsirairay avy, koa dia mirary anareo, aleo alasana ary avita antsakany sy andavana ary indrindra ampahamendrehana ireo asa manandraikitra izay kinina aminareo. Adidy masina, adidy lehibe, kanefa nekinareo izany adidy zany. Tsarovy hatrany fa mpanompo ny vahoakantsika, mpanompo ny tanindrazana ianareo. Mino aho fa omendrika ny fatokisana napetraka aminareo ianareo, omendrika ny adidy amanandraikitra manomboka anio ary anaja ny teny sy ny toky nomenareo dia ny hoe tsy kely soroka hiasa ho an'ny vahoaka malagasy sy ho an'ny tanindrazana. Ilaina dia ilaina ny fafanomezan-tanana sy ny firaisan-kiny hampandrosoana an'ity Madagasikara malalantsika ity. Tsarovy hatrany fa nametraka filamatra isika ary tiako hiainanareo izany filamatry ny Repoblika ny Madagasikara zany dia ny fitiavana, tanindrazana ary fandrosoana. Ny fitiava-tanindrazana no afaka hoentintsika hampandrosoana an'ity firenena malalantsika ity. Koa mahereza, mitsangana, mijoroa, mandehana, apetratsika ny firaisan-kina dia androso Madagasikara. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompovavy. Isaorantsika Andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'izay lahateny nataony teo izay. Izao kosa ary isika dia iroso amin'ny fanambarana amin'ny fomba ofisialy ireo mpikambana vaovao ao anatin'ny governemanta, koa dia manasana mampanajana Andriamatoa sekretera jeneraly lefitra eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika anao izany. Andriamatoa filoham-pirenena, Andriamatoa Prime-ministre, ianareo mpikambana amin'ny gouvernemanta vaovao, tompokolahy sy tompokovavy. Toy izao ny famakinany didim-panjakana hanendrena ireo mpikambana amin'ny gouvernemanta. Didim-panjakana laharana 220 sy 2 220 sy 700 hanendrena ireo mpikambana amin'ny gouvernemanta. Ny filohan'ny Repoblika, araka ny lalam-panorenana, araka ny didim-panjakana laharana fa 720 sy 2 fito sy 700 sy 1 tamin'ny 7 Jolay 7 sy 2
anendrena ny mpikambana ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta. Araky ny tolo-kevitry ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta dia mamoaka izao didim-panjakana izao. Andino voalohany, tendrena ho mpikambana ao amin'ny gouvernemanta amin'ny maha ministry ny fiarovam-pirenena azy général de corps d'armée Rakotonirina Léon Charles. Ministry ny raharaham-bahiny Andriamatoa Patrick Rajoelina. Toy izao raha fitinina ny momba azy, izy dia membre ny commission mixte mandinika ny famerenana ny nosy malagasy. Izy ihany koa dia fanotazona andraikitra ambony. Anisan'izany moa ny maha mpanolotsain'ny filohan'ny repoblika azy amin'izao fotoana izao momba ny raharaham-bahiny sy ny fifandraisana iraisam-pirenena. Izy ihany koa dia fanotazona andraikitra lehibe teo anivona sampandraraha anankiray dia ny secrétaire général na groupy tany Frantsa izay mampiasa olona amanarivona. Izy ihany koa dia fanotazona andraikitra maromaro raha ny fanofanana izay nataony dia nisy ny fiofahana izay natao tao amin'ny science politique Paris, ao ihany koa ny fiofahana izay nataony tao amin'ny école nationale d'administration tany France. Ary izy dia mampianatra ny droit européen à l'école supérieure de journalisme. Totoizay ny rafehezina ny momba azy. Pitahiry ny tombokase mpanjakana ministry ny fitsarana Andriamatoa Imbiky Erlaza. Araky ny fahafantatsika, izy ankehitriny dia filoha-lefitra eo anivony antenimieram-pirenena ho amin'ny faritany avaratra. Izy ihany koa dia fa azo lazaina fa nandalo ireo antanatohatra rehetra teo anivon'ny ministera amin'ny fitsarana sy ny rantsampitsarana. Efa sekretera général ny ministera amin'ny fitsarana izy ny taona 2024 ka hatramin'ny taona 2025. Efa sahana ihany koa ny andraikitry ny sekretera général ny ministera ny mines et ressources stratégiques izy. Ary raha teo amin'ny lafin'ny fitsarana dia izy dia magistrat à la cour spéciale pour la lutte contre le trafic de bois de rose, efa conseiller supérieur auprès du Conseil supérieur de la magistrature voafidy teto anivon'ny fiara-piadidin'ny cour d'appel d'Antananarivo ary efa mpampiofana tao amin'ny sekoly ambony manofana mpitsara sy ny mpirakitra raha. Ministry ny antitany sy ny fitsinjaram-pahefana Andriamatoa Pierre Holder. Raha fitinina dia toy izao ny momba azy. Mialoha izao fanendreny izao dia izy no directeur général de la présidence de la République chargé des affaires politiques. Ary efa nitana ny andraikitry ny ministre de la fonction publique, de la réforme de l'administration, du travail, de l'emploi et des lois sociales izy tanomboka amin'ny 2 Jolay 2024 ka hatramin'ny 4 Janoary 2024. Izy des conseillers aux affaires étrangères, chargé d'études teo anivon'ny ministéran'ny affaires étrangères tamin'ny taona 7 ka hatramin'ny taona 9. Izy ihany koa dia efa porte-parole du Conseil des ministres et du Conseil du gouvernement tamin'ny taona 7 ka hatramin'ny taona 2 ny farapahaizana nananany. Manana diplôme de 3e cycle, diplôme d'études supérieures spécialisées en administration et gestion publique de l'Université de Paris 2, Panthéon, tamin'ny taona 10. Toy izay ny momba ny ministry ny tany vaovao. Ministry ny Tekoarena sy ny vola Ramatoa Rindra Asimbelo Rabary Nirina Arson. Mielona ny andrena azy amin'izao andraikitra izao dia nisahana ny andraikitry ny secrétaire général du ministère de l'économie et des finances. Izy ihany koa dia efa gouverneur suppléant de la Banque mondiale nanomboka ny taona 2024 ka hatramin'ny izao andro nanendrena azy izao. Izy dia efa nisahana andraikitra ambony
teo anivon'ny commission nationale des marchés, teo anivon'ny ministerany fitantanam-bola, izy no efa filohan'izany nanomboka ny taona 2012 ka hatramin'ny taona 2012. Manana ny diplôme en management public de l'université Georgia State Atlanta, États-Unis. Manana ny diplôme approfondi en 2A en droit politique et sciences politiques, option en relations internationales, Université de la Réunion et l'Institut catholique de Madagascar. Ari manana ny diplôme de fin d'études et d'aptitude aux fonctions de magistrat administratif tamin'ny taona 2012. Manana ny diplôme de maîtrise en droit politique et sciences politiques, décerné tao amin'ny Institut catholique de Madagascar ary izy no major de promotion tamin'izany. Ministre ny filaminam-bahoaka, contrôleur général de police Randrianakson Fanomezantsoa Rodlis. Ministre ny fampiroboroboana ny industrie, ny varotra sy ny fanjifana, Andriamatoa Edgar Razafindrava. Raha fitinina dia toy izao ny mombamomba azy. Izy dia nanao fianarana tao amin'ny Université Talence de Bordeaux en mathématiques physique. Nianatra koa izy tao amin'ny ISEC Paris, Institut supérieur des sciences économiques et commerciales. Araka ny efa fahafantarana azy dia efa nisehatra izy nanomboka ny taona 1970 teo anivon'ny sehatry ny vary tany amin'ny faritra Alaotra, ary efa misehatra ihany koa teo anivon'ny fanafarana vary. Nanomboka amin'ny taona 2012 mialatsiny tamin'ny taona 1970 dia nisehatra koa izy nanomboka ny sehatra teo amin'ny sehatry ny farine, fantatrika tsara ny traikefany amin'izany, ary efa mpandraraha teo anivon'ny sehatra maro isan-karazany teto amin'ny firenena. Ministry ny fanajariana ny tany sy ny fananantany Andriamatoa Ajo Andrianaina Arivelo. Ministry ny asa, ny fampananana asa, ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy Ramatoa Ranampy Gisèle. Ministry ny fizahantany Andriamatoa Joël Randriamandrato. Ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa Professeur Asomakou Elia Béatrice. Ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovenjafy Ramatoa Baomiavitse Vainal. Ministry ny fanabeazam-pirenena Ramatoa Saondrary Malala Marie Michel. Ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro Andriamatoa Tinoka Roberto. Ministry ny fahasalamam-bahoaka Professeur Zely Arivelo. Izy dia manana ny mari-pahaizana diplôme d'agrégation en médecines humaines, spécialité immunologie, allergologie teto Madagascar. Manana koa izy ny diplôme d'études de formation spécialisée complémentaire en immunologie, faculté de médecine d'Antananarivo. Efa nisahana andraikitra ambony teo anivon'ny ministère amin'ny fahasalamam-bahoaka izy, anisan'izany ny directeur général de fourniture de soins, directeur de la transfusion sanguine, efa andraikitra nisahany. Izy ihany koa des professeurs d'enseignement supérieur et de la recherche en immunologie, allergologie ao amin'ny faculté de médecine ny Fianarantsoa. Ministry ny serasera sy ny kolotsaina Ramatoa Andriatongarivo Rakotondrazafy Lalatiny. Ministry ny asa vaventy Andriamatoa Jerry Atrefindrazana. Araka ny efa fahafantarantsika azy, mialona ny andrenazy amin'ity andraikitry ity dia efa gouvernora ny ministra vaovao. Izy dia manana ny ingénieur en BTP de l'école supérieure polytechnique d'Antananarivo. Izy ihany koa dia efa solombavam-bahoaka lany tao Fort-Dauphin, ary efa nanana andraikitra maro samihafa tamin'izany andraikitra n'izany, anisan'izany koa ny président du groupe d'amitié Chine-Madagascar teo anivon'ny anteny miaram-pirenena.
Izy dia président ny ordre des ingénieurs de Madagascar, région Anosy. Ministry ny arena kibonitany sy loharanokarena stratégique, Andriamatoa Brice Randrianasolo. Toy izao ny momba azy, izy dia manana ny doctorat spécialité SIG géomatique appliquée en gitologie minière. Manana koa izy ny master 2 en spécialité cartographie géologique et analyse d'images satellites ary mazava ho azy fa izy dia ingénieur géologue. Mialona ny andrena azy, izy dia coordonnateur général ny relance de l'université LGU, ao ihany koa ny coopérative Masao. Izy dia efa nanao conférence maro ihany koa na tetatoerana na tany velany indrindrandrindra momba ny potentiel minier ny Madagascar. Izy dia auto-entrepreneur tany ivelany tany. Ary izy dia attaché temporaire d'enseignement et recherche, Université Paris 8, Université Savoie, enseignant et chercheur. Ministry ny angovo sy ny akoranafo, Andriamatoa Andry Ramarson. Mialona ny andrena azy amin'izao andraikitra izao dia efa mitazona andraikitra ambony eo anivon'ny ministère io satria izy no tale général no mikasika ny angovo. Izy dia maro ny faripahaizana ananany ary ny fianaran'izay nataony teo anivon'ny Institut Schneider France, eo ihany koa ny espace universitaire de la région de l'océan Indien, EUROA. Manana ihany koa izy diplôme ny Institut national des sciences comptables et administration, option administration des affaires. Manana ihany koa izy spécialité Institut d'études politiques de Madagascar. Raha ny spécialité zay azony teo anivon'ny espace universitaire régional de l'océan Indien dia électrotechnique et électricité. Efa maro ihany koa ny andraikitra izay efa nisahany teo anivon'ny sehatra tsy miankina amin'ny fanjakana. Anisan'izany eo anivon'ny orinasa Schneider Electric International izay manamboatra matériel électrique izay multinational izay hita amina firenena maro. Fantatsika fa anisan'ny mitazona ny larana voalohany amin'ny resaka distribution électrique eran-tany. Izy ihany koa dia efa nirepresenté groupe na orinasa teto Madagasikara sy Comore. Izy ihany koa dia efa nitazona andraikitra na responsable commercial teo anivona orinasa teto Madagasikara. Ministry ny rano, fanadiovana sy fidiovana, Andriamatoa Ladislas Adrien Rakoto-Ndrazaka. Izy dia ingénieur hydraulicien nivoaka teo anivon'ny école polytechnique, manana ny DESS en économie et gestion de projet ary manana ny master of business administration. Efa nitazona andraikitra maro ihany koa izy mialoha ny nanyandrena azy amin'izao toeran'izao. Anisan'izany ny andraikitra coordonnateur du projet agropole izay arahana amin'ny BAD. Anisan'izany ihany koa ny project manager BAD, mbola tetikasy anankiray ihany koa. Izy dia PCA, président du conseil d'administration de l'ANDEA, na ny autorité nationale de l'eau et de l'assainissement. Efa nitazona ihany koa izy ny andraikitra ny directeur général teo anivon'ny ministère ny rano. Ministry ny fambolena sy ny fiompiana, Andriamatoa Harifidy Ramilson. Izy dia ingénieur généraliste, consultant expert international en développement rural et supervision de projet. Telopolo taona izy no niasa teo anivon'io sehatra io.
teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia izy dia consultant international en développement rural eo anivon'ny Fonds international de développement agricole na ny FIDA. Izy ihany koa dia efa nitazona andraikitra consultant indrindra eo amin'ny fanaovana tombandezaka na ny évaluation tany Rwanda, Congo Brazzaville, Burundi, Haïti, Togo, Benin. Teto amin'ny firenena dia efa nitazona andraikitra directeur régional du développement tany région Anosy et Androuy, ary efa nitarika ny coordonnateur national du projet irrigation à faible coût pour la contribution à l'atténuation de la sécheresse. Ministre Njono sy ny toe-karena Manga, Andriamatoa Mahatante Paubert. Izy dia maître de conférence à l'université de Touliar, Institut halieutique et des sciences humaines, Centre universitaire régional Androuy. Raha ny expérience internationale izay nananany moa maro dia maro, fa azontsika tsongena amin'izany ny fandraisana anjara tamin'ny conférence du réseau d'échange des scientifiques sur la gouvernance de l'océan de la région ouest de l'océan Indien. Efa nandray anjara ihany koa izy momba ny forum resaka acteurs en pêcherie et aquaculture en Afrique de l'Est. Anisan'ny andraikitra efa nisahany ihany koa na asa efa nataony dia nanao ny plan d'aménagement de pêcherie ou PAP Menabe izay tetikasa iarahana amin'ny USAID. Izy ihany koa dia efa nanao ny étude de faisabilité, ny impact ni aménagement des passes d'accès à la mer dans la région Androuy. Toy izay raha fitinina ny momba azy. Ministre ny fampianarana ara-teknika sy ny fanofanana arak'asa Ramatoa Vavitsara Rantanirina Gabriela. Ny ministre vaovao dia misahana andraikitra lehibe eo anivona orinasa directrice des réseaux de distribution et de commercialisation des produits dérivés, efa nitazona andraikitra na directrice des relations publiques amina orinasa Floribis SARL zay mahafantatsika tsara fa anisan'ny orinasa mampiasa olona maro dia maro. Anisan'ny fiofanana izay efa nataony, manana izy ny BTS administration et communication, manana ihany koa izy ny spécialité en publicité, conseil média, achat d'espace. Efa niasa izy teo anivon'ny L'Oréal Parfum Paris France. Ministre ny asa tanana sy ny haitao Ramatoa Sophie Ratsiraka. Manana ny maîtrise en chimie physique Université de Jussieu Paris. Manana ihany koa izy ny fahaiza-mamao momba ny laboratoire pharmaceutique Boulogne-Billancourt, ary teo amin'ny andraikitra izay efa nisahany dia efa nisahany izy ny andraikitry ny conseiller technique teo anivon'ny ministère ny tontolo iainana. Efa nisahana ihany koa izy ny administrateur na banky teto Madagasikara, ary manana andraikitra maro isan-karazany izy amin'ny resaka fandraharana, indrindra amin'ny fampiroboroboana ny fandraharana eo anivon'ny Chine Madagascar, Club d'investisseurs Chine, Afrique et Madagascar. Toy izay ny momba azy. Ministre ny fampiroboroboana ny atao arak'ajy mirindra, ny transformation digitale, ny poste sy ny fifandraisan-davitra, Andriamatoa Tahina Razafindra Malo. Mielonina ny andrena zao izy dia mitazona andraikitra teto anivon'ny fiadidinan'ny République dia amin'ny projet Prodigy moa zany dia ny Chief Digital Officer. Izy ihany koa dia efa mitazona andraikitra ny directeur de la transformation digitale teo anivon'ny poste malagasy. Ary efa mitazona andraikitra maro izy tany ivelany Capgemini tao à Paris, Sogeti Paris tao à Paris ihany koa, efa niasa teo anivon'ny BNP assurance izy. Raha ny formation efa nananany, manana ny Harvard Kennedy School, Executive Education Digital Transformation in Government, tao ihany koa ny ESSEC Business School, Executive MBA Management General Paris Singapour,
ingénieur de l'École supérieure de génie informatique Paris. Ministry ny mponina ny fahina ara-tsosialy sy ny fampiroboroboana ny vehivavy Ramatoa Prinsia Soafilira. Izy dia mpandrara, mpikambana ary ao amin'ny membre du conseil ao amin'ny chambre de commerce Inde Madagascar. Izy dia mitantana orinasa ary izy dia misehatra eo anivon'ny fikambanana maro dia maro. Raha ny mari-pahaizana izay nananany, nianatra momba ny droit izy ary manana ihany koa izy mari-pahaizana momba ny droit teo anivon'ny Saint-Emade, Antananarivo, Madagasikara. Ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamatoa Hawel Mamodal. Izy dia nivoaka tao amin'ny École supérieure de commerce, option Institut supérieur d'études financières et d'ingénierie, groupe École internationale des affaires Lumini Marseille, France. Ary eo amin'ny traikefa izay efa nananany dia araka ny fantatsika dia tamin'ny taona 2014 ka hatramin'ny taona 2017 izy dia efa solombava mbahoaka ny Madagasikara lany tany Morondava. Ary raha ny andraikitra izay efa nisahaniny dia izy efa talian'ny kabinetra eo anivon'ny ministère de la jeunesse et des sports, efa nitazona andraikitra coordonnateur auprès du secrétaire général de la présidence tamin'ny taona 2017 ka hatramin'ny taona 2020. Ministra lefitra misahana ny fiompiana eo anivon'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana dia ny docteur Raymond. Izy moa mbola tsy eto fa toy izao ny mombamomba azy. Izy dia manana ny doctorat vétérinaire École nationale vétérinaire d'Alger, Algérie, ary araka ny fahafantarantsika azy izy dia solombavambahoaka ny Madagasikara lany eo anivon'ny fari-padidiany ny Antsiranana faharoa. Ary ny fahaiza-manao manokana nanany dia ny resaka développement rural en général, indrindra fa eo anivon'ny sehatry ny fiompiana. Ministra lefitra misahana ny tanora eo anivon'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena Ramatoa Tahina Juliana Ratovison. Mielon'ny nanendrena azy dia directeur national du programme santé des jeunes de l'UNFPA au sein du ministère de la jeunesse et des sports. Tamin'ny taona 2017 ka hatramin'izao fotoan'izao ihany koa izy dia fantazina andraikitra directeur général de la jeunesse. Izy ihany koa dia fantazina andraikitra président de l'intérim de l'Union panafricaine de la jeunesse. Manana ny fari-pahaizana master 2 en communication avec mention très bien de l'université privée de Madagascar. Manana ihany koa izy ny formation public management Young African Leadership, initiative régionale Leadership Center South Africa. Ministra lefitra misahana ny fandrakofana ala eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovenjafy, Ramatoa Engso Hortensia Antonésie. Izy dia manana expérience nandritry ny 10 taona teo anivon'ny sampandraram-panjakana isan-karazany. Izy dia manana ny mari-pahaizana master en marketing et management d'entreprise, formation en tourisme et hôtellerie, commerce international. Efa nisahana izy andraikitra raha araky ny fahafantarantsika azy directeur international de l'environnement et du développement durable faritra Nosy Androy. Efa nitazona ihany koa izy andraikitra ny personne responsable des marchés publics. Sekretera mpanjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenany eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika
Andriamatoa Gérard Andrea Manoisoa. Izy dia expert en développement urbain et spécialiste en aménagement du territoire et foncier. Izy dia nianatra teo anivon'ny École nationale des ponts et chaussées de Paris, compatibilité et articulation entre les différents outils d'urbanisme et de planification du territoire. École nationale des ponts et chaussées de Paris, nianatra mombany les cartes communales, élaboration et gestion. Teo ihany koa ny Institut des hautes études en administration publique de Lausanne, Suisse. Nisy ihany koa ireo formation izay nataony tany Canada. Raha ny andraikitra izay nisahaniny, melona ny endrena azy zao dia conseiller spécial du président de la République en charge du développement urbain des infrastructures et Tanamasoandro. Efantazina ihany koa izy ny andraikitry ny directeur général de l'aménagement du territoire et de l'équipement. Efantazina ihany koa ny andraikitra ny coordonnateur technique d'ONU Habitat. Secrétaire mpanjakana miadidiny Gendarmerie pirenena eo anivon'ny ministère ny fiarovam-pirenena, ny général de division je les cherche. Mialona ny endrena zao izy dia nanana andraikitra maro, nisan'izany ny CRJN ny Toamasina, nisan'izany ny CRJN ny Fianarantsoa. Teo ihany koa ny fanofana maro izay nataony, nisan'izany études militaires supérieures de second degré, diplôme de l'école de guerre, école supérieure internationale de guerre Cameroun. Misy ihany koa ny diplôme d'état-major de la gendarmerie, centre d'enseignement supérieur France. Ao ihany koa ny cours supérieur de commandement ESGN Moramanga. Ao ihany koa ny cours supérieur EOGN Melun France. Andininy faharoa, foana ary tsy manan-kery ireo andinidiny rehetra tany aloha mifanohitra amin'izay voalaza ny didim-panjakana dia ireto manaraka ireto. Didim-panjakana laharana faharoapolo sy roa arivo tsipika fitopolo tamin'ny 7 janoary 2024. Didim-panjakana laharana roapolo sy roa arivo 700 sy 500 tamin'ny 4 jona 2024 sy ny didim-panjakana laharana roapolo sy roa arivo 7 amby 70 sy 700 tamin'ny 20 aogositra 2024 nandrendrena ireo mpikambana ao amin'ny gouvernemanta. Andininy fahatelo no ny amena ary arak'izay voalazana andininy fahefatra sy fahenina andalana faharoa ao amin'ny tsy volana laharana faharoa amby enimpolo 2024 tamin'ny 17 septambra 2027 mikasika ny fepetra ankapobeny momba ny lalàna ifampitondrana etan-toerana sy ny lalàna iresa-pirenena ifampitondrana isam-batan'olona dia manan-kera avy hatrany izao didim-panjakana izao raha vantany vao ampahafantarina amin'ny alalan'ny fampelezam-peo na fahitalavitra ankoatra ny famoahana azy amin'ny gazetiny République. Natao teto Antananarivo ny 12 aogositra 2024 ny filohan'ny République Andriamatoa Andry Rajoelina, ny Premier ministre lehiben'ny gouvernemanta Andriamatoa Christian Tsay. Toy izay sy izay tompoko ny famakiana ny didim-panjakana na ny andrenan'ny gouvernemanta vaovao. Iangaviana ny mpanao gazety mbola hijanona eo amin'ny toerany misy azy avy. Koa dia faly miarahaba ireo mpikambana vaovao ao anatin'ny gouvernemanta isika ary mirary soa sy fahombiazana sahady ho azy ireo tsirairay avy amin'ny fampandrosoana ny firenena sy ny fiahiana ny mpiray tanindrazana. Mahaleova, mahalasana tompoko. Ankehitriny kosa isika dia iroso amin'ny fakana sary ofisialy an'ireo mpikambana vaovao ao anivon'ny gouvernemanta ary izay ihany koa no mamarana ny lanonantsika androany. Koa dia anterina ny fisaorana antsika rehetra izay nanatrika izany lanonana izany. Koa dia manasanareo ampanajana tompoko Andriamatoa sy Ramatoa Minisitra isany
iroso amin'ny toerana voatsokana amin'ny fangalana ny sary ofisialy. Mankasitraka indrindra tompoko. Dia izay ihany koa no mamarina ny lanonana taty amin'ny lampam-panjakana Iavoloha Rafitinina miisa 2 ireo minisitra mandrafitra ity gouvernementa vaovao ity. Ny 1 amin'izy ireo dia olona vaovao. Nisy ihany koa ireo minisitra niova departementa tao anatin'izay minisitra 20 izay misy minisitra lefitra miisa anankitelo, misy sekretera-panjakana miisa 2 ihany koa anatin'ity gouvernementa vaovao ity. Rafitinina ny kabarin'ny filoha Andrinirina Rajoelina tamin'ny fanombohana an'ity lanonana tety amin'ny lampam-panjakana Iavoloha ity dia najaina ny fizarana isa-paritra sy ny fifandanjana eo amin'ny miralenta tao anatin'ity gouvernementa vaovao ity. Misy ihany koa ny contrat programme sy résultat mifehy ireto mpikambana eo anivon'ny gouvernementa ireto, izany hoe misy ny tanjona tsy maintsy apetraka izy ireo amin'ny asa nampendreketana azy ireo tsirairay aby. Ireo minisitra no anatanteraka ny asa fampandrosoana sy ny etaetan'ny malagasy amin'izao fotoana izao, hoy ny filoha Andrinirina Rajoelina tao anatin'izay kabary izay gouvernementa ny asa, izany hoe anatanteraka asa avy hatrany ireto gouvernementa vaovao natsangana ireto. Izay ihany koa tompoklahy sy tompovavy no mamarina ny fampitana mivantana avy ety amin'ny lampam-panjakana Iavoloha. Mankasitraka anao tsy nisaraka tamin'ny televiziona malagasy mametraka ny veloma mandram-piona amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Toujours plus de foot ensemble.